Viva 98.8. Mamerina ny fiarabana tony klasy tony vavary manasanao anaraka ny fampalalama-baovao amin'ny ity atoandro ity eto amin'ny Viva Radio na Muriel no manolotra izany aminao iandra zavisalama kosa no misanany itsy amin'ny lafiny teknika. Araka ny voka-panadiadina sy fikarohana nataon'ny vomera manokana misana ny fanaraha-maso ny fahefan'ireo firenena mpikambana eo anivon'ny firenena mpikambana dia ny vice-amiral d'escadre Hippolyte Rarson Ramasson no isolo-tenan'i Madagasikara amin'ny fiaonam-be ara-potoana fa 15 tanterahana tapaka ny 15 volana oktobra 2022 teo mantsy nandritra ny hiviriana 20 nentina nametrana ity vomera manokana izay isana ny fanaraha-maso ny fahefana izay ananan'ireo firenena mpikambana ao amin'ity fikambanana ity. Firenena maro no nandrafitra ity vomera manokana ity nahitana ny Bahamas, États-Unis d'Amérique, Fédération de Russie, Finlande, Gabon, Guatemala, Kenya ary Singapour. Nodidina tsirararaka izany ny fahefana izay nananan'ireo firenena fito amby 30 mpikambana teo anivon'ny firenena mpikambana ka isan'izany Madagasikara. Nisy moa tamin'izany antota taratasy tsy maintsy nalefa tanan'ny firenena mpikambana manazava izay fahefana ananan'ny firenena iray izay ka ho an'ny Madagasikara manokana dia ny vice-amiral d'escadre Hippolyte Rarson Ramasson no nandray antanana ny an'i Madagasikara. Taorian'izay dia nisy ny fiaonan'ireo tompon'andraikitra teo anivon'ity vomera manokana ity ny 20 volana novambra teo ary nodiniana manokana tamin'izany ny toerana misy an'i Madagasikara sy Côte d'Ivoire. Tsy nisy moa ny fandavana tamin'izao fahefana nanana ny fitondran-tetezamita izay tarin'ny filohan'ny Andry Rajoelina izay ka dia ny ministra ny raharaham-bahiny izany no isolo-tenany nosy any amin'ny fiainana 15 hatramin'ny tapaka ny volana septambra amin'ity taona ity izay. Tsy nisy ihany koa ny fandavana avy tamin'ireo masivondro firenena izay mikambana eo anivon'ny vondrona SADC efa minitra farany andanina amin'ny fanapahan-kevitra moa vao nitsipaka ny fahefana ananan'ny Madagasikara firenena namibianina izay raha tsy hivina dia mitandana ny vondrona SADC amin'izao fotoana izao kanefa dia nilavin'ny DEIS filohan'ny andraikitra izay fivoriana izay izany fandavana izany. Zava-dehibe amin'ny firenena malagasy tokoa ny andray anjara misy fifihianam-be izay manaprofo fa efa manana ny anjara toerana lehibe amin'ny lafiny fifandraisana iraisam-pirenena sy ara-diplomatika Madagasikara. Fantatra kosa fa i Alassane Ouattara no tapaka ity vomera manokana firenena mikambana ity fa isolo-tena any Côte d'Ivoire. Tsy maintsy abidinina kosa ny vidim-bary eny an-tsena izay no nambaran'ny filohan'ny fahefana avy nitetezamita Andry Rajoelina nomaly nandritra ny fikianan-doha nataony tamin'ireo mpandrarato amin'ny siatrin'ny vary teto amintsika. Nisy ianizy ny fanampiana izay ataon'ny fitondram-panjakana ireo mpandraraha ireo amin'izany rehetra izany. Mandritra ny fotoana maharitra raha ka ny fantatra no ampiarana izay vidim-bary izay mandritra ny fotoana maharitra raha ny tapaka dia atao anatin'izany dinika izany. Raha ny fantatra tokoa mantsy dia hatrany amin'ny tsena iraisam-pirenena mihitsy no ahitana fiakarana mahatratra $20 ny iray taonina tamin'ny vary ny taona 2022 teo raha toa ka $700 ny iray taonina amin'izao fotoana izao. Raha ny tsena anatiny tao amintsika kosa dia mahatratra $500 ny kilao an'ny vary. Tanjona tamin'izay dinika izay nitanterahana mazay ihany fa ezahana ny ametra ny kilao an'ny vary $400 ny kilao eny an-tsena raha ny fantatra hatrany. Amin'izy maizao no fantatra fa ahafantarana izay tena ho vidin'ny vary farany ambany azo ampiarina raha ny fanampanazavana izay nomen'ny filoha Andry Rajoelina hatrany. Tsy tokony isiako ny eo amin'ny vokatr'ireo tantsaha malagasy mamboly vary kosa moa raha ny fantatra ny fanafarana vary avy any ivelany fa tokony ary hanampy azy ireo. Isan'ny fepetra anampin'ny fitondram-panjakana ireo mpandraraha eo amin'ny siatrin'ny vary ny fanafarana ireo hetra isan-karazany toy ny faditseranana sy ny vola alaina amin'ny fanafarana vary. Voaroroy ho nandray anjara tamina fanodikidonana sy fanafarana antsokosoko a Sarbidy avy eto Madagasikara ny orinasa lehibe mpamokatra gitara Gibson Guitar eny anivon'ny fitsarana Amerikanina amin'izao fotoana izao ity raha ity raha ny farambarana izay nataon'ny masivo Amerikanina teto amintsika raha ny valan'ny fanadihadiana nataon'ny sampana iray misahana anjony sy ny zava-mananaina ary ny zava-maniry na ny service fédéral en charge de la pêche des animaux et des plantes. Ny fantatra fa efa tambajotra iray mihitsy ny manao izay fanafarana a Sarbidy eto
Madagascar makao États-Unis izay fantatra ihany koa fa mba tsy ahasaronan'ny fiambinana amerikana ity tambazotra ity dia nampandalovina tao Alemana aloha ireo azy sarobidy ireo tamin'ny volana novambra 2024 no nahatratrarana voalohany azy sarobidy vita aty Madagascar tao amin'ity orinasa Gibson Guitara ity orinasa iray izay isan'ny malaza tokoa amin'ny famokarana gitara sy zava-maneno eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ity orinasa ity araka ny fantatra dia hoentitra raha ny sazy iandry ireo tompona andraikitra rehetra voakasika ity raharaha ity na izany aza nefa dia nilaza ireo tompona andraikitra amerikanina fa tsy ampy mihitsy raha ny lalàna amin'ny feny fiarovana ary lalàna mandrara ny fanondranana azy sarobidy eto amintsika tsy ampy torak'izay ihany koa raha ny fahitan'izy ireo ny lalàna entina miaro ny tontolo iainana indrindra ny lalàna entina miaro ny ala raha tsy hevina moa dia mivelatra tokoa raha ny politika ny gouvernemanta amerikana amin'izay sehatry ny fikajiana ny tontolo iainana izay satria isan'ny tanjon'ity firenena ity ny iaro eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny tontolo iainana. Tamin'ny sivyorasy sasany maraina kosa omaly no ngadina teny amin'ny lapan'ny fitsarana misy ny trano fiasan'ny tsara zokiolona mpanao famotorana ireo lohandohan'ny bisorona tamin'ilay fikomina nataona andiana manamboninahitra teny amin'ny toby miaramila bany vatiny alarbi fa 7 volana novambra lasa teo isan'ireo tazana teny ny jeneraly Raoelina Jean Hirienne ny jeneraly Noël Rakotonandrasana ary ny lieutenant colonel Charles Andrenasoavana teny andala tsara dia narotany lieutenant colonel Charles Andrenasoavana iray amin'ireo miaramila nandrianjara tamin'ny fikiminy ny fahitana ny mpanao gazety mba anaovana fanambarana momba ny fifandraisana tamin'ny filo Andry Rajoelina nandritra ny krizy ny taona 2024 nambarany tamin'izany ihany koa fananganam-panjakana mihitsy no kasainy atao niaraka tamin'ny jeneraly Raoelina sy ny jeneraly Noël Rakotonandrasana iny 10 minitra taorin'izay dia tonga teny antoerana ihany koa ny jeneraly Ndriarzana André lehibe ny état-major jeneraly ny tafika raha ny fanazavana azy dia tamin'ny omaly iny no nantanterahany tsara zokiolona mpanao famotorana ny fampifanatriana azy rehetra ireo taorin'ny fanadiadiana ifotony momba iny raharabany iny fampifanatriana izay naharitra ora roa teo eo tsy nisy fampidiniana tao hoy ny jeneraly Ndriarzana André teo ampivoana ny lapan'ny fitsarana tsy nisy araka izany ny fanambarana nataony fa na dia maro aza ny fantany azy napetraka ny mpanao gazety tamin'ny tonga teny antoerana raha ny fanampanazavana ihany dia toy ny famotorana atao momba iny raharaha fiokona fananganam-panjakana iny izay fampifanatriana ny tanterana omaly izay taorin'izay moa dia naverina eny amin'ny fonjabeny Tsiafa izay hitazonana azy ireo amin'izao fotoana izao ireo andiana miaramila izay nikasa anongam-panjakana ireo. Andrasana amin'ity androany ity kosa indray ny fantatra ny fiainona ireo olona enina izay voaroroy amin'ilay raharaha FPVM rehefa niakatra ny fitsarana famotorana omaly teny Anosy ireo pastera miisa roa ilay olona nakanisary ilay lehilahy nandranjara tamin'ilay oronan-tsary mamofady ary ny iray tamin'ireo ramatoa izay voalaza fampamosavy raha ny fantatra hatrany dia naharitra ora maro ny fiainona azy ireo omaly ka voatery hotohizana androany indray izany rehetra izany raha nambarany mpisolo vavan'ny fiangonana FPVM moa dia nilasy tompona andraikitra fa sarotra raha ity raharaha ity satria lafin-javatra maro no tsy maintsy dinihana ao anatin'ny famahana ity raharaha ity sy andraisana ny fanapahan-kevitra hatreto aloha dia fitarana miisa 3 no ao anatin'ity raharaha ity ny an'ny fiangonana FPVM ny an'ny iray amin'ireo vehivavy roa ary ny an'ilay lehilahy misy eo amin'ilay oronan-tsary. Mito kosa hatramin'izao ny fitokonana izay tanterahan'ireo mpampianatra mpikarikina amin'ny université na ny CSS fantatra ary fa nandritra ny fanambarana izay ny tanterahan'izy ireo omaly fa tsy mametraka ny vaindohan-draharaha arabola ny fitondrana ankehitriny everinireto mpampianatra mpikarika ireto raha nivaky ny fanambarana izay nataony fa tsy mahatratra ny iray apahatelo ny karaman'ny mpikambana eo anivon'ny kongresy ny tetezamita na ny mpikambana eo anivon'ny filakevitra ambony tetezamita raha ny karaman'izy ireo raha tsy hivina nefa ny fangatahan'ireto mpampianatra mpikarika ireto isan'ny anaovany izay fitakina izay dia ny fampiakarana ny tambikarama mifandraika amin'ny fikarohana izay ataony fa tsy ny fampiakarana ny karamany isan'ny anomezan'ity sandika ity tsy nianiko ny fitondrana ankehitriny ny nanafarana ireo mpanakanto malaza eo ny sehatra iraisam-pirenena nentina namariana ny fankalazana ny 500 taona ny verenan'ny fahaleovan-tena teto amintsika izay everin'izy ireo fa fandaniana araka izany dia mbola anohiatrany ny fitokonana sy ny fitakina ataony ity sandika ity raha ny tatra izay nataon'ny filo miara-mitantana azy Armand Rasoa miaramanana
manolona izany kosa dia mahatsiaro ho voatotoana ary manany amin'ny hoaviny sa ho taona fotsy ireo mpianatra amin'izao fotoana izao tsy vitsy amin'izy ireo araka izany ny voatery ny miasa tsy fidiny satria tsy mbola fantatra izay iverena ny fampianarana eny Ankatso na ireo eo andalam-pianarana zany na ireo mikasa ny hiditra taona voalohany eny amin'ny anjery manontolo. Antotan-taratasy ihany sisa no andrasana dia tsy hoela intsony ny fanoloran'ny ministera serasera ny antso-tolobidina ny appel d'offre mahakasika ireo fréquences eto amintsika izay ho azondreo aina aman-jery ampiasaina isan'ny vinavina sy fanamby izay napetraky ty ministera ity amin'ity taona ity izay fanatsarana ny tontolon'ny aino aman-jery izay betsaka loatra raha nambaran'ny ministra Félix Malazarivo omaly ireo aino aman-jery izay tsy maintsy nahaty no ny tsy fanarahana amin'ny fipetrasan'ny digana atao izay voafaritra ny lalàna fantatra fandrafitra manokana na ny CSIA no iandraikitra ny antso-tolobida ho an'Antananarivo izay tena ahitana aino aman-jery betsaka indrindra mihoatra amin'ireo faritra hafa manerana ny nosy raha ny fantatra dia tahorin'ny fampiatoana ireo fahazon-dalana ho an'ny aino aman-jery isokatra na hiasa toy ny agrément na licence de création tena nivon'ny faritra 2020 no mena ny taona 2020 sy 2020 no nandraisana izay fepetra anao ny antso-tolobida izay naverina antiniana nandritra amin'ny filan-kevitra gouvernement ny fahatelopolo volana novambra teo izany rehetra izany ny volana desambra teo raha nambarany teo anivon'ny ministera serasera dia efa maro ireo fangatahana voaray makasika izay fahazona mampiasa fréquence izay ankoatra izay moa dia fantatra fa isan'ny vinavinan'ny ministera ihany koa amin'ity taona ity nanatsara ireo émetteur efatra nainy sy ny ametraka émetteur vaovao indrindra ny amin'ny fatra ny fahazonany télévision mpanjakana na ny TVN ny amin'ny firenen-kafa toy ny Europe ny volana marsa izao dia efa hototos izany raha ny namafisin'ny ministra Trano Maranio fantatra moa hatreto fa efa ho tapabolana izay dia mandeha amin'ny canal 7 ny télévision mpanjakana isan'ny masoan'ny ministera ihany koa ny famodirana ho mpiasa raikitra ireo mpiasa mpanao an-tselika na vacataire ary ny fanavaozany eo amin'ny lafin'ny ara-pitaovana sy eo amin'ny lafin'ny ara-podi-drafitra sy ny trano lehibe misy ny télévision mpanjakana. Dia izany koa tomboky lasy tongovavy no mamarana ny fahampalalamba vao tamin'ity atoandro ity ankasitrahana sy sarana indrindra ianao nanaraka sy ny aino izany hatramin'ny farany miraranao mazotomana rahatratrana eo mpisakafoana ianao aina muriel no teto amin'ny fanolorany andra zavitsalama kosa ny tetsy amin'ny lafin'ny teknika mamefotoananao izahay amin'ny 3 ora folakandro ao anatin'ny fitim-baovao veloma tompoko.